Verbs related to time. Andao isika hianatra verbe izay miaraka amin'ny time dia ho ianarantsika ny dikany. Voalohany dia ny spend time, izany hoe passer du temps, manokana fotoana. Ohatra hoe: I love to spend time with my family. Tena tiako ny manokana fotoana ho an'ny ankohonako. Faharoa dia ny waste time, izay midika hoe mandany fotoana na manary fotoana. Ohatra hoe: Don't waste time on things that don't matter. Izany hoe aza mandany fotoana amina zavatra tsy important akory. Manaraka dia ny take time. Take time dia midika hoe mila fotoana, prendre du temps na mettre du temps hoy ny teny frantsay. Ohatra: Learning English takes time, so be patient. Ny fianarana teny anglisy dia mila fotoana, mitaky fotoana, dia mila maharitra ianao, mila manana faharetana zany. Dia ny farany take your time, izay midika hoe prends ton temps, izany hoe tsy mikoropaka, ataovy milamina tsara. Ohatra: Don't rush, take your time. Aza mikoropaka fa ataovy milamina. Dia izay indray no lesona antsika androany. Mino fa ampitombo ny vocabulaire anananao izay dia aza adino ihany koa ny mi-s'abonner manaraka any amin'ny YouTube ho amin'ny lesona misimisy.